Miarabantsika rehetra any am-parany tany, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompony Nazareta. Amen. Alohan'ny hitondrantsika ny nofy izay nasehony Tompo tamiko dia hivavaka antsika. Haleloia. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, misaotra anao lehibe indrindra zay satria nomenao izao fotoana izao indray. Ianao ilay Andriamanitra i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Ianao ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Raha hitondra ny afatrao ny nofo izay nasehonao a Jesosy, aoka ny fanahinao masina hidiny eto, aoka ny fanahinao masina hiasa hikasika anay tsirairay avy, hikasika ny aina an'izao video zao, ary rakofa amin'ny ranao ihany koa Jesosy. Aleluia. Ary apetreo ny tenako hietry ambany dia ambany, fa ianao ilay Jesosy Tompo no hiteny eto. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Vakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Eksodosy-3-3 Eksodosy-3-3 andiny faha-4 ka hatramin'ny faha-4 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa hitan'ny Tompo fa nivily izaha izy, dia niantso azy tao fovoany roa memy Andriamanitra ka nanao hoe: ry Mosesy, dia hoy izy: nity aho. Ary hoy izy: aza manakaiky ety, esory ny kapanao amin'ny tongotrao, fa tany masina io ijanonanao io. Dia hoy koa izy: izaho no Andriamanitra ny razanao, dia Andriamanitra i Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra i Jakoba. Dia nisarotava Mosesy fa natahotra hijery an'Andriamanitra izy. Amen. Dia mbola vakiko ihany koa ato amin'ny Mpanjaka voalohany, toko fa 7 andiny faha-4 amin'ny 3 ka hatramin'ny faha-5 amin'ny 3. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tamin'ny fotoan'ny fanatitra hariva dia nanatona Elia mpaminany ka nanao hoe: Tompo, Andriamanitra i Abrahama sy Isaka ary Israely, aoka ho fantatra an'io fa ianao no Andriamanitra amin'Israely, ary izao no mpanomponao, ary araka ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Mihaino ahy Tompo, mba hahafantaran'ireto olona ireto fa ianao Tompo no Andriamanitra, ary ianao no mampiverina ny fony indray. Dia latsaka ny afo n'Andriamanitra ka nandevona ny fanatitra hodorana sy ny kitay hazo sy ny vato ary ny vovoka, sady nandritra ny rano tao amin'ny ady kely. Ary raha nahita zany ny olona rehetra dia niankoka ka nanao hoe: Tompo, izy no Andriamanitra, Tompo, izy no Andriamanitra. Aleluia. Amen. Amen. Ireo ten'Andriamanitra ireo hitondrako ny nofo izay nasehony Tompo tamiko. Aleluia. Nasehony Tompo tamiko omaly. Aleluia. Tao anatin'ny zamatory zany dia misy telovavy izay telovavy dia misy samy misaron-doha zay, samy misaron-doha zay telovavy. Hitako fa le roavavy namako tsy fantatro. Amen. Dia le olona nanendry anahy, ianao izy dia misy olona zany, sahalan'ny hoe misy olona eo devant eo. Aleluia. Manoloana ny olona be dia be, ianao izy ery aloha ery. Amen. Sahalan'ny hoe maniraka anazy zany le olona andeha hitsangana eny aloha. Dia rehefa nitsangana teo aloha zaho dia nandohalika aho. Rehefa nandohalika aho dia nitenina aloha ny vavako: Andriamanitra i Abrahama, Isaka, Jakoba. Io niverina teo amin'ny vavako: Andriamanitra i Abrahama, Andriamanitra ny Abrahama, Isaka, Jakoba. Haleluia. Dia taitra. Amen. Haleluia. Ina ny tiany Tompo ambara amintsika, tiany Jesosy ambara amintsika zany ny Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba, zay nanao fanekena tamin'ny Abrahama fahiny, zay nanao fanekena tamin'ny Jakoba fahiny, zay nanao fanekena tamin'ny Isaka fahiny. Amen. Izy ihany koa no mbola Andriamanitra ivavahantsika ankehitriny. Izy ilay Andriamanitra masina. Amen. Masina andohaliany lohalika rehetra. Hitantsika Elia teto dia efa niantso ny anaran'Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba, Andriamanitra Israely izy. Nilatsaka ny afo avy any an-danitra. Amen. Ka nandevona ilay fanatitra nidorana teo. Amen.
ary tsy olona rehetra no sehoany zany voninahitra zany fa ny tiany tompo ambara eto, ny tiany ten'Andriamanitra ambara eto. Hitantsika Elia ny teny eto hoe ary izaho no mpanomponao ary raha ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Halleluja. mienoa ahy tombo mba ho ahafantarany reto olona reto fa ianao no tompon'Andriamanitra. Amen. Tsy hoe ny ahafantaran'olona anao fa ianao no mpanompon'Andriamanitra, fa mba ahafantaran'olona fa ny Andriamanitra ivavahantsika no mahery, mba ahafantaran'olona fa ny Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba no mahery. Amen. Tsika mihitsy, tsy Elia mihitsy, fa ny Andriamanitra izay vavahana ary ho fantatry n'ireo olona reo. Alleluia. Iseho ny voninahitra. Ka dia niseho ny voninahitra n'Andriamanitra, nilatsaka ny afo avy any an-danitra. Amen. Nandevona ilay fanatitra. Elia teto fasy ny Andriamanitra ny bala. Ny Andriamanitra ny bala izay tsy miteny, ny Andriamanitra ny bala izay tsy mamaly. Hitantsika fa ny antsoantso raha mamakytsika manomboka hatrany amin'ny andininy 7:20 dia milaza izy ireo Israely izay niverin-dalana, izay niverin-dalana manompo Andriamanitra tsy izy, manompo Andriamanitra tsy miteny, manompo Andriamanitra sary vongana. Alleluia. Ka ny Andriamanitra ny bala no nandolian'ny Israely, nivadika tamin'Andriamanitra ny Israely. Maro koa tsika kehitriny miala amin'Andriamanitra, maro tsika kehitriny lasa nivavaka amin'ny Andriamanitra tsy izy, lasa Andriamanitra ny bala no ivavahantsika. Halleluja. Ka ny antsoantso an'Andriamanitra izy ireo tsy namaly Andriamanitra, fa Elia ny antso an'Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. Halleluja. Nilatsaka ny afo. Amen. Zany tadiavin'i Jesosy atsika kehitriny mba tena hino an'Andriamanitra, mba tena handeha amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra, mba tena handeha amin'ny fahatahorana an' Jesosy Kristy tompo. Halleluja. Amen. Ka hitsangana iseho anoloan'ny maro fa ny Andriamanitra izay vavahantsika dia mahery maneho fahagagana, ny Andriamanitra ivavahantsika dia mampisy ny tsy misy, ny Andriamanitra ivavahantsika dia manasitrana, ny Andriamanitra ivavahantsika dia mampirodana ny blokazy rehetra, ny sakasakana rehetra. Amen. Alleluja. Izay no tokony ho fantatsika. Amen. Raha nahitantsika ny Mosesy izay nivakitsika teo. Amen. Mosesy voafidy. Amen. Voafidy Mosesy ary nambara n'Andriamanitra azy fa izy n'Andriamanitra ny razana, izy n'Andriamanitra ny razana izay mahavonjy, izy n'Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba izay voatenento. Alleluja. Ary naniraka azy andeha hanafaka ny zanak'Israely. Alleluja. Hanafaka ny zanak'Israely any Ezipta. Amen. Ary hitantsika teto fa niteny mihitsy Andriamanitra hoe masina io toerana misy anao, esory ny kapanao. Halleluja. Halleluja. Masina ny Andriamanitra ivavahantsika. Andriamanitra izy ny vavahantsika, so dia Andriamanitra ny bala tsy miteny, so dia Andriamanitra ny bala tsy mahavonjy. Amen. Satria nahoana? Satria tsika tsy mandeha amin'ny fahatahorana Andriamanitra, tsy mandeha amin'ny fahamasinana. Amen. Alohan'ny Andriamanitra hiasa amin'ny fiainantsika, alohan'ny Andriamanitra haneho ny voninahitriny, dia mila olona tsika mandeha amin'ny fahatahorana azy. Mila olona izy matahotra azy mpanompo mahatoko tahaka ny Elia, tahaka ny Mosesy. Amen. Amen. Isehoan'ny voninahitriny. Ary mbola hitantsika koa ny tantaran'i Jakoba. Alleluja. Alleluja. Ary manivana Jesosy amin'izao vaninandro farany izao. Okantsika andeha amin'ny fahamarinana, fahatahorana Andriamanitra. So dia Andriamanitra tsy miteny no ivavahantsika, so dia Andriamanitra sary vongana, so dia Andriamanitra sary masimare, so dia Andriamanitra tsy mamaly vavaka. Amen. Fa ny Andriamanitra tsika miaino antsika. Alleluja. Miaino izy rehefa miantso tsika tahaka an'ireto mpanompony. Atao amin'ny Genesis 28, Genesis 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Genesis 7:20 dia nivoaka tany Beriseba Jakoba ka nakany Harana. Ary tonga teo amin'ny fitoerana anankiray izy ka nandry teo ny lohaka alina, satria efa maty ny masoandro. Dia nakavady tamin'izany fitoerana izany izy ka nataony ondana dia nandry teo izy. Ary nanofy izy ka indro nisy tohatra ny orona tamin'ny tany ka nipaka tamin'ny lanitra ny lohany. Ary indreo nisy anjelin'Andriamanitra niakatra sy nidina teo aminy, ary indro ny tompo niseho teo amboniny. Halleluja. Ka nanao hoe izaho no tompo, Andriamanitry Abrahama rainao sy Andriamanitry ny Isaka, ny tany izay indrenao dia omeko anao sy ny taranakao. Alleluja. Eto izy niseho amin'ny Jakoba izay Israely. Jakoba izay Israely. Amen. Izy ilay Andriamanitry ny razana, Andriamanitry ny Abrahama, Isaka. Amen.
Haleluia. Haleluia. Ka naneho ny voninatriny niseho tamin'ny Jakoba. Haleluia. Mila fantatsika Andriamanitra izany andoliantsika. Tsika tsy afaka mandohalika amin'ny sary vongana, tsika tsy afaka mandohalika amin'ny Andriamanitra ny bala. Haleluia. Marobe ny Andriamanitra ny bala ankehitriny. Haleluia. Izay mampiodina ny zanak'Israely, izay mampiodina ny fiangonana, izay mampiodina ny olona kristiana. Amen. Okatsika zany andohalika amin'ilay tena Andriamanitra, Andriamanitra magaga, ilay Andriamanitra Abrahama, ilay Andriamanitra Isaka, ilay Andriamanitra Jakoba. Amen. Amen. Olona matahotra azy, olona afaka anao ny asany. Amen. Andeha fahamarinana sy fatahorana sy fahamasinana. Amen. Ho avy Jesosy. Haleluia. Ho avy Jesosy. Isan'izay mpanompo mahatoky vezasy ianao. Isan'izay mino tena mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Ka afaka miantso an'ilay Andriamanitra ilay mahery tsika. Afaka miantso an'ilay Andriamanitra ilay magaga tsika. Afaka mandohalika eo anatrehantsika. Amen. Haleluia. Ka ho reharehantsika ny Andriamanitra tsika. Haleluia. Dia ilay Andriamanitra Abrahama, ilay Andriamanitra Jakoba, ilay Andriamanitra Isaka. Amen. Haleluia. Izay ny nofy nasehon'ny Tompo. Amen. Azy zaraiko amintsika fa ny Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba izay antsointsika io dia mahery maneho fahagagana ho an'izay matahotra azy. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ho azy hatramin'ny taolo indrindra ho mandrakizay. Amen. Tain'ny Tompo daholo tsika.